Ny farana tamin'ny fisariana ny lalao tombola nokarakarain'ny kompania Tsoloka Galana ho fanamariana ny fetin'ny farany taona. Fantatra ny anaran'ireo nahazo ireo loka isan-karazany ka isan'ireny nahazo ny fiara vaovao. Ramatoa Rakotondraniraka Aja Arlanto no nahazo ilay fiara vaovao izay natotry ny orinasa Mpanjanjara Galana tao anatin'ny lalao tombola izay nokarakaraina ny 4 Desambra ka hatramin'ny 20 Janoary lasa teo. Nividy zolika tany miandry vazy ity mpanjifa ity ary nameny tapakila fandraisana anjara ka izao ny angarany vitana izao. Taorinany atsapaka moa dia nantsoina avy hatrany izy ary dia tonga naka ny lokany. Faly be mihitsy. Faly be fa tsy napozina ilay izy dia tena faly be. Taizinao no naka lasance Galana miandry vazo. Mpandray anjara ve? Ie, mpandray anjara. Mandray anjara foana fa tsy mety mahazo mihitsy dia farany mba nahazo ihany dia faly be. Ankoatr'azy anefa dia loka Mariankiofo no nosarena tamin'ity androany ity. Tena mitoby fizarana solika kintana dia 67 hectares dia ny fahafahana amin'ny solika ny fiara misy 10, ny fidirana maimampona ao amin'ny paraboly Madagasikara misy 2 ary ao amin'ny sinema iray. Ireo mpanjifa izay nakasolika amin'ny tetina 3 alina ariary farafahakeliny na davana menaka 10 litatra farafahakeliny dia afaka nameny tapakila fandraisana anjara avokoa. Ka ireo tompon-dasantsy Galana misy 20 manerina nosy no nahafahana nanao izany.